miisa enina amby fitopolo sy efajato sy telo arivo sy fito alina sy telo hetsy ny isan'ny mpifidy voasoratra ao anatin'ny lisy mpifidianana farany raha ny ato amin'ny faritry boeny tsy aivona fa ny farana ny fa 520 ny volana mety eo izany fandraisana ny mpifidy izany. Nisy ny fanentanana n'ireo tompona andraikitra eo anivo ny tobim-piantsonana regionaly eto amintsika mba anara-dalàna no tanterahiny teo anivo ny foibe paritry ny fitaterana sy ny mpitandro ny filaminana eto Mahajanga. Tsy mifidy ora fanendahana ireo jola eny amin'ny lalana makeny amin'ny université ny Mahajanga ire amin'izao fotoana izao betsaka ny olona efa lasibatra amin'izany. Rano amina litatra maro no very fotsiny ao amin'ny sektera 1 bis fokotany ny Antany Malandy no ny fahavakisan'ny fantsona mitondra ny rano ho an'ny orinasa Jirosorano Malagasy. Ireo no lohatenim-baovaontsika amin'ity andro ny zoma fa 17 ny volana Aogositra 2024 ity miaraka amin'ny Wilira ny Menjanahary. Ankafaliana tompoko lasy tompoko vavy no anaterana ny araba feno firaritso ho antsika rehetra sy atokona ambaravarana amin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao atoandro ny radio telenaka izao ary manasa antsika rehetra ihany koa anaraka hatramin'ny farany ny fotoana ny fampahalalam-baovao eo amin'ny tontolo ny sosialy eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga no sotarantsika ny vaovao amin'izao fotoana izao sy ny trangana misy eny anivony fokotany amin'ny ora sy fotoana itenenantsika izao dia misy ny fiotsahan'ny lalana eny amin'ny fokotany ny Mabibokely araka izany moa dia miteraka ny fitohanan'ny rano ary miditra ao anatin'ny fifin'olona sy tranon'olona ny rano vokatry ny fitohanana misy eny amin'ny rano izay velotaraina araka izany ny vahoaka eny an-toerana ary manao antsoavo amin'ny tompon'andraikitra avy eny anivon'ny commune Ambonivohitra Mahajanga sy ny fokotany ny Mabibokely ireo vahoaka amin'ny mba handraisana andraikitra amin'ny fanamboarana sy fanampenana io rano izay mampimenimenina ny vahoaka io. Horantsika ny fanampanazavana. Niotsaka ny lalana eny amin'ny fokotany ny Ambalavola mifanefitra ny Mabibokely. Vokatry izany dia misy ny lavaka eny an-toerana amin'izao fotoana izao tafiditra amin'ny faritra fahatelo. Miteraka fitohanan'ny fiara ny firotsahany io lalana io ary miditra eny amin'ny fefy sy atranon'olona ny rano maloto. Velotaraina araka izany ny vahoaka eny an-toerana ary nanao antsoavo ho an'ny komity fokotany sy ny lehiben'ny fokotany eny amin'ny fokotany ny Mabibokely. Le zava-mitranga aminay ao aloha ry mademoiselle de le présidentanay ao zany tsy mandray andraikitra amin'ny fokotanay secteur 3 ka mba miangavy anazy mba hanentana ny vahoaka satria zay tena fa dobo mihitsy amin'le canal satria le canal tena fa tsisy zavatra manjary mihitsy boko tena fa hiditra anatin'ny lakoronay le canal ka mba miangavy amin'ny président fokotany mba hanentana ny vahoaka mba hanadio satria moka fa manao ny taona izy eo tsisy fiainana tazomoka fa mamango ka zay zany mba manentana amin'ny président fokotany mba hanentana amin'ny fokotany misy anay zay izy io. Mabibokely secteur 3 boka amin'ny Potobe Ambalavola dia ohatra mitsofoka mianavaratra kely zany anareo misy pont zay eo pont io eo dia eo zany anareo mijery anazy satria pont io misy ampovoany arabe boko misy vaky kely zay fa tonga dia vao hitanareo pont io dia efa mahazo le place anareo. Nilaza ny efa nandray andraikitra ny komity fokotany eny an-toerana amin'ny dingana ho fanamboaran-dalana sy ny tatitra eny amin'ny tompon'andraikitra voalohany eny amin'ny commune Ambonivohitra Mahajanga. Makasika ny canal moa zany ny resaka misy eto problème ny fitohanan'ny rano mandeha amin'ny canal zany zao ny olana zay misy eto aminay Mabibokely satria vokatra n'le fiotsahan'ny dala zay mandalo ato amin'ny goudronnay dia bloqué le rano azony misy fakofako satria le fer zany mibloqué anazy eo ka izay no angatanay aminareo tompon'andraikitra avy ao amin'ny commune mba hijery anay aty amin'ny fokotany Mabibokely satria raha anao fanadivana faobe zay tsy possible mihitsy satria antony raha tsy miala io fer io dia tsy afaka mandeha mikorina le rano ka noho izany no angatanay fandraisana an-tanana avy aminareo commune ary eto dia fa isoranay sady ianareo avy ao amin'ny commune satria inonay fa amaly antsonay nareo. Andrasana araka izany
ny fanapa-kevitra raisin'ny fokotany asiany komina ambony vohitry mahajanga zay tompon'andraikitra voalohany amin'ny fanamboaran-dalana eto atapy-tanàna. Izay no mikasika an'iny fa indray-mbava kosa eo amin'ny tontolony fampianarana eto Madagasikara eo amin'ny tontolony baccalauréat dia nisy ny fanambarana an-telefônina izay nataony tompon'andraikitry ny EPS na baccalauréat eto atapy-tanàna ny Mahajanga fa afaka manantona eny amin'ny lycée Philibert Tsiranana eto atapy-tanàna ny Mahajanga ireo mpianatra izay tsy navita ny EPS na baccalauréat tamin'ny fotoana tokony anaovana izany amin'ny 2 ora hariva hatramin'ny 4 ora hariva no andraisany ireo mpianatra izay mbola tsy nahavita ny fanadinana ara-panatanjahantena eo amin'ny tontolony baccalauréat izay. Fa ny vaovao avy eny anivon'ny polisy pirenena eto atapy-tanàna ny Mahajanga kosa sesilany tatoato izay ny trangana tsy fandriampahalemana teto atapy-tanàna ny Mahajanga eny anivony ireny fokotany maro samihafa ireny. Nisy ny fanentanana nataony tompon'andraikitry ny polisy avy ao amin'ny ao amin'ny 3e arrondissement eto atapy-tanàna ny Mahajanga avy ao amin'ny polisy pirenena nitondra fanazavana sy fanentanana ho an'ny vahoaka eny an-toerana mikasika ny fampandriana fahalemana eny amin'ny faritra izay iadidina teny an-toerana sitraka Rarojatovo. Hiditra amin'ny fepetra mafimafy kokoa ny eo anivon'ny mpitandro filaminana avy ao amin'ny polisy pirenena ao amin'ny boriboritany fahatelo eny an-tanimasaja mandritra izao fotoana ny fialan-tsasatra izao. Ny fokotany an-tanimasaja sy ny manodidina azy no sahan'izy ireo bebe kokoa na izany aza nefa dia andraisan'izy ireo anjara ihany koa ireo toerana hafa. Zao katony fialan-tsasatra zao dia misy ny paika hoentina eton'ediny polisy 3e arrondissement amin'ny ady amin'ny tsy fandriampahalemana. Ny paika atao amin'izany dia ny fanamafisana ny fisafoana amin'ireny tany izay verina ho mafana amin'ny resaka tsy fandriampahalemana ireny. Hitantsika angamba fa isan'andro na alina io na atoandro dia misy ny fisafoana ataon'ny polisy eny amin'ny arabe sy an-trano rehetra eny. Izany dia midika fa manao ny asan'ny polisy eto amin'ny komisariat 3e arrondissement amin'ny ady amin'ny tsy fandriampahalemana. Mbola mamerina ny fanentanana ho an'ny fiara-miasa amin'ny vahoaka-trano ireto mpitandro filaminana ireto amin'izao fotoana izao mba ahafahana manatsaratsara kokoa ny vokatra. Ny fiara-miasa amin'ny fokotany sy ny fiara-miasa amin'ny fokotany sy ny fokon'olona dia efa matsa tokoa amin'izao ary atoato dia isy ny fivoriana izay rano amin'ireo chef fokotany sy ny chef secteur ho amin'ny fandaminana asa vaovao ary ho fanamafisana ny ady amin'izay tsy fandriampahalemana izay. Eto izay dia manentana ny vahoaka rehetrarehetra mba hiantso ny polisy hanome vaovao amin'izay rehetra zava-mitranga any anaty fiarahamonina fa ho tsy ambarakely kokoa ny antso izay ataonareo ary tsy ambarakely kokoa ny antso izay ataonareo ary hiezaka izay anao izay farany herinay amin'izay ady amin'ny tsy fandriampahalemana izay. Teo alohaloha teo dia anisan'ny voalaza ho faritra mena ny faritra Tanimasaja indrindra ao amin'ny faritra Ambalamanga ka antenaina araka izany ny siny ny fandriampahalemana mandritra izao hetsika ataony eo anivon'ny polisy pirenena izao. Mbola eo amin'ny tontolony izay tsy fandriampahalemana izay hatrany fa eny amin'ny fokotany ny Antany Malandy anisan'ny fokotany izay fantatra tamin'ny resaka tsy fandriampahalemana ny fokotany Antany Malandy hatramin'ny izay amin'izao fotoana izao kosa dia efa azo lazaina fa nahazo avana ny resaka fandriampahalemana eny an-toerana. Efa misy moa ny paikady napetraka ny komiti-pokotany eny amin'ny fokotany Antany Malandy mba nafahana ny fehy ny resaka izay tsy fandriampahalemana izay omaly ary mitondra fanazavana ny lehiben'ny fokotany eny an-toerana mikasika ny paikady sy ny paikady no entiny mpitandro ny filaminana sy ny lehiben'ny fokotany eny an-toerana mikasika izay tsy fandriampahalemana izay teny an-toerana Anisy Rasimandimby. Miverina indray ny tsy fandriampahalemana ato amin'ny fokotany ny Antany Malandy amin'izao fotoana izao raha ny vaovao azo avy amin'ny lehiben'ny fokotany ao an-toerana. Misy amin'ireo jola izay efa nampidirina amponja mantsy no efa mivoaka amin'izao fotoana izao ary mamerina indray ny asa ratsy izay fanaony. Manangana tambazotra mihitsy ireo jola ireo raha ny vaovao azo avy tamin'ny lehiben'ny fokotany. Tsy latsaky ny enina ry zareo no mivondrona ao anatin'ity tambazotran-jola ity
raha ny ato amin'ny fokotany ny antany malandy mamaky trano manendakolony mandrava eny amin'izany fokotany izany no asa ataony reto jolay ireto hoy ny lehibe ny fokotany antany malandy toerana maromaro eo anivon'ity fokotany iray ity no ahitana azy ireo misy groupe ny tanora maromaro izay tena mandrava reto ny sekretera tena ira eo bazarikely miakatra aveo amplony ambony loteriany amin'ny routine ligne 13 reto zany tena manjaka indrindra amin'ny ligne 13 io dia amin'ny Antoandro Bendragnahary zao manomboka amin'olo mandeha bazary io tena mamaky trano maro ny zavatra lasa zay zany mikasika ato zany ny antsoavo atao any vahoaka ny antany malandy rehetra zany mila melo raha vao mandeha bazary zany mila mametraka olo ary amin'ny aligny zany tokony samy manana ny sifle ny vahoaka tsirairay fa enjana aty tsy fandriam-pahalemana aty satria miasatro ny fiainana ka manao zay tokony ataony amby ny mpanao ratsy efa misy ny andro masopokon'olona ao anatin'ny fokotany antany malandy fa saingy tsy mahavita tena ireto andro masopokon'olona ireto raha tsy misy ny fiaraha-miasa avy amin'ny mpitandro ny filaminana eto amintsika ny andro masopokon'ologno dia efa manao lamina ny problem'izy reto eny matetiky ny andro masopokon'ologno manomboka 11 aligny tsy ndraikindraiky fantatra andreo tanora io ihany satria zanaka ny antany malandy eny izy ireo voatery zany haindreo zay milaminy asa rehetra ataonay zay fa efa miara-miasa amin'ny polisy am'izao dia efa nambarany agny amin'ny polisy no laminy ho atao zany manjary tsy manao asa zegny ny polisy raha ohatra ka zay indray mandeha ndraikitra ny asan'ny polisy zay zany laminy asa atao zao dia efa nantsovinay ny polisy ato aminay eto ampaningindro ma misy polisy raha teo zay antany malandy efa nantsovy ahitana vakiparitra miisa 7 ny ato amin'ny fokotany antany malandy ary mahatratra 7 alina ny isan'ny mponina mipetraka ato anatin'ny fokotany amin'izao fotoana izao azantsika hatreo aloha no mikasika ny tsy fandrimpalemana fa ny etsika isaka ny farany herinandro kosa dia mikarakara etsika ny paloma eto taptanana ny mahajanga ny karaoke dancing no anisany etsika ataony izy ireo dia anisy ny fanentanana sy ny fanambarana ny etsika io karakarainy izay paloma izay nataony ireo tompona andraikitra asiny ny mpitondra teny avy ao amin'ny paloma hoaratsika vetrany ary ya araka ny fahitana ao anay zao ma zany aty ambara paloma misy nanay araka ny akaranay plateau normal zay mampafantatra fa misy ny karaoke dancing aty ambara paloma raha place ma zany atoroko vetivety tsofoka boka amin'ny lycée technique eo anao amin'ny terrain iny tsofoka misy couloir zay fa lolo eko ambara paloma amoron-dalana be io ya DJ Lito akaiko eto anatin'izay hoe karaoke dancing zay manana DJ tsika DJ anisan'ny mahay koa mazenga eto karakory DJ Lito fandiam playlist arivo io ya le fandiam playlist tsika ma zany araka an'le mahazatra foana zany fa mety misy zany le tombotombony kely zany ankoatran'le nataotsika taloha reny zany yawa playlist ma zany fa mipetrapetraka jiaby miankina aminareo foana zany erany fa tongavanareo aty amin'ny paloma zany yawa ao misy gasy vazaha rehetrarehetra zany yawa ao ny dancehall kawitry salegy fa miankina am'izay fahatongavanareo foana zany ro arakaraka ny ambiansitsika eo zany io ma zany lalana mitsofoka aty amin'ny paloma zany eo amin'ny lycée technique zany anao mahita terrain bôly malalaka be io mitsofoka makaty ambalan'omby zany anao hoe anao zany vao eo amin'ny terrain bôly fotsiny zany anao fa maheno zavatra maresaka tsara zany anao io sonotsika koa ma zany tsy azo lazaina hoe faible fa mba matanjaka ihany zany ya amin'ny resaka hoe style karaoke dancing zay c'est reo koa ma fa eto manome tokona ny jiaby zay mankafy style urbain ndraiky style jamaïcaine américaine misy playlist koa tokana ny DJ Lito hoany manafo jiaby ndraiky famifampi tia style jamaïcaine tonga eto reny hoana zay te hikaraksa nambaranay mitongava ambara paloma ambalan'omby isaka weekend vendredi ndraiky samedi fotoanatsika ato à partir ny 19h manentana anao zay mitongava fa tsy maperta anao amin'ny resaka tsakitsaky ndraiky boisson
boisson bien glacé ameny bara-palomanareo eto am prix mirary de mirary sa karakory DJ Rito tsara ka yawa am resaka tsakotsako koa misy tono koa ry tony brochette misy filao misy salady misy lasopy ato anazy hitanao fa makafokafoka anao ay anao fa afaka mihina lasopy boka ena podiny giaka koa bara-paloma manome fahafampo any vahoaka majanga jiaby ya amle karaoke ma zany tiako amarinina eto fa atsika zany commence 19h zany atsika fa ambiance zany ato e ya io zany jusqu'à l'aube zany ya de resaka karaoke ma zany ao misy gasy vaza complet zany karaoke ato am-paloma zany tsisy atahoranareo hoe misy karaoke tsisy na ohatry zay yawa jiaby zany misy ato e ke karakory DJ am resaka nouveauté karaoke safi maro koa ny olo mitady zay mila nouveauté karaoke so de fa misy ato sa karakory ya zay ma zany tiako amarinina eto fa le resaka nouveauté zany amitsika amizao tena maro zany maro tena maro le nouveauté karaoke amitsika amizao mivomiboaka mihitsy izy amizao io ary tena voatonga tamin'ity herinandro ty mihitsy nouveauté tsika yawa nanome toky atsika bavata DJ Lito teo am playlist ndraiky hoe karaoke zeny ilainareo sono koa nambarany tsy faible fa amle tena hoe matanjaka tsara tsy mamperte anazy zany ko tonga amin'ny bara-paloma tena mamarana weekend nao manomboka vendredi ndraiky samedi anao atito weekend nao a 19h anao ato jusqu'à l'aube miaraka amin'ny DJ Lito ndraiky animé parcelle rio ambiance be zany raha mila ambiance jama koa anao misy ato style jama zany ho an'ny manafo am sisisiny manafo jiaby ambalan'ombeto gialy jiaby ambalan'ombeto tia manano ambiance mitongava am bara-paloma fa analaza atsika riva resaka sécurité araka ny teneninay omaly emoreg manao patrouille aty foana vezivezy foana re tsisy atahorana parking ny tobile ndraiky moto misy am sisisiny eo ho anao zay manana tobile tonga ty am bara-paloma amzy afaka apetraka atsika am sisiny eo misy sécurité matanjaka tsara koa eo tsisy atahoranao zany fa tongava to fa no vacances jiaby amazenga zeny mahitanay eto ana mitongava am bara-paloma ty raha ijery ambiance mazenga zany ya toizatsika ny fotoana ny fampalalam-baovao manambahiny isika amin'izao atoandro izao ary zareo avy ao amin'ny Canal Plus no vahintsika ahitana ny madame Zara sy mademoiselle Mauricia izy ireo no vahintsika amin'izao atoandro izao mazava ho azy moa dia iresaka manokana ny Canal Plus ny antony dian'izy ireo eto amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao miarabanareo ary ya Canal Plus zay anisany azo lazaina fa manana maizy azy eto taptanana ny mahajanga am'izao fotoana izao ary misy somatoky izay fa misy indray ny tolotra vaovao zay efa mahazatra ny mpanjifanareo zay atolotra anareo amin'ity volana ty sy ny volana manaraka inona ny fanampanazavana hoentinareo mikasika ny Canal Plus faly miarahaba ny mponina rehetrarehetra amin'ny Majungano Canal Plus tonga eto amin'ny plateau telenaka de aleo angamba no omeko anamanay Mauricia manazava an'izay resaka tolotra goavana be hoentina izay misaotra nanome fitenenana voalohany indrindra moa zany de miarabantsika rehetra manaraka ny fandarana RTN am'izao atoandro zao nomboko anazy de miainga am'le tolotra 10,000 ariary le décodeur zany am'izao zany hoe io décodeur 10,000 ariary io miaraka am'le matériel complet sy le installation bojo miaraka aminazy de am'izay fotoana zay zany efa zay no mikarakara an'le installation fa misy prestataire zany miara-miasa aminay am'izay de fanomezana zany fafapo sy fanomezana fafapo sy ny fanomezana lanja ny mpanjifa zany de naverina anay zany izy io fa taloha izy io niakatra kely zay de am'izao zany niverina 100,000 ariary zany ny décodeur sy installation rehetrarehetra ya madame Zara zay efa nolazaina moa ny resaka fanjifana ny raha te hiditra ny am Canal Plus izay ao anatin'izay inona ny zava-baovao tsara fantatra ao anatin'ny Canal Plus am'izao fotoana izao ya misaotra betsaka name fitenenana tsara de tsara ny fanontaniana ny mpanao gazety
inona ny tsara fantatra inona fanampin'izay nomeny mademoiselle Mauricia zay matoa zany zay Canal Plus miakatra amin'ny plateau misy tolotra tsara de tsara omenay ary araka ny fitenenany hoe tsy lany zava-baovao zay omenany mpanjifanay araka ny voalazany mademoiselle Mauricia teo moa zany ho an'le mbola tsy manana raha toa ka piditra atsika amin'izao fotoana zao de mandoa 100,000 ariary tsy zovina amintsika tsony zay tolotra zay nisy moa fiakarany kely teo de somary menmenina kely atsika hoe aiza le tolotra 100,000 ariary naverina anay izy io efa fantatra atsika ny décodeur ao anatin'izay 5,000 ariary mazava ho azy koa ny installation gratuite zany hoe bojo araka ny fitenenantsika eto Majunga mitondra an'le 500,000 francs zany ianao de mahazo Canal Plus zany hoe efa mahita ny rehetrarehetra chaîne grand bouquet moa ilazana an'le izy miaraka amin'ny matériel complet de entiko anapina an'izay koa so de gaga atsika hoe ary zay efa mpanjifa inona ny anay ohatra mitenanareo hoe ny inona mbola tsy mpanjifa de ny hoantsika zany efa mpanjifa misy ny tolotra tsy izovina amintsika tsony angamba le hoe la semaine généreuse mety mbola misy angamba manontany hoe inona natao hoe la semaine généreuse azavago kely angambany bonus ana chaîne izy io zany hoe raha toa ka mandoa abonnement tsika amin'ny alalan'le bouquet afaka alontsika de misy bonus ana chaîne zany omenay akoatran'le nalontsika ho jerevana mandritra ny herinandro be zao somary mizarazara le izy raha toa ka mbola tsy tapaka zany ny abonnementanao andoanao any volana manaraka de manakery zay hoe une semaine zay zany hoe la semaine généreuse misy ihany koa nefa ny tolotra vaovao be izy ty nanomboka tamin'ity herinandro ty ho an'olona le somary efa tapaka le izy tapaka elaela de te amerina izy de misy bonus ihany koa omenay de misy ihany koa zany ataontsika hoe satria misy ambaratonga maromaro le bouquet-nay ao raha toa ka efa mahazatra atsika le 30,000 ariary isam-bolana ohatra zay de mba hiova kely atsika ohatra hoe mba hiakatra am'le 50,000 de misy bonus ihany koa ray volana be zao omenay zany hoe na mpanjifa ianao na mbola te hiditra de misy karazana tolotra afaka omenay fa tsaratsara zany raha ohatra ka manatona ny boutique atsika na reny hoe store reny de omenay fanazavana sady efa misy sarisary afaka tondronay angambany de mazava tsara amintsika raha toa ka manatona an'izay boutique zay atsika ya karazana vaky-balina mihitsy zany izy tamin'ity de mitoraka ity fa hitanay misy soratra amin'ny akanjonareo misy soratra gasy eto de mba afaka tondranareo fanazavana fe mikasika izy io misy anty soratra hoe Novegas TV ty zany hoe chaîne vaovao izy io tamin'ity volana août jusqu'à le 14 izy io zany hoe chaîne vaovao série malagasy mitohitohy ohatrany hoe Novelas TV izy fa malagasy fotsiny ao anatiny kartsika malagasy toy ny malokila ohatran'ireny daholo zany ao anatiny ya mikasika an'iny zay indray ihany koa anisany mbola maro ny olona tsy mahafantatra ny toerana misy anareo misy ve ny toerana vaovao afaka andoavana ny abonnement sy vidianana ireo mikasika ny Canal Plus reo sa ahoana ny mikasika an'izay zay ihany koa moa nisany ny antondianay fampafantarana zany hoe efa nisokatra moa le izy ho an'ny efa mahafantatra fa ho mbola tsy mahafantatra moa ampahafantarinay etona fa nisy ny store vaovao ny store moa zany ny antsonay an'ireny boutique reny amin'izao fotoana zao zany hoe store ry amin'ny score de ny store ry amin'ny akaiky librairie de Madagascar mariko angamba ohatrany hoe manano sarotra le manondro eo amin'ny librairie de Madagascar raha toa avy aty Mabibo zany atsika ho any amin'ny bord de mahita an'le galana antafana moa de manaraka n'iny hoe librairie de Madagascar de misy ny boutique Canal Plus izy io fanampiny le ary amin'ny score tsy nikatona akory le ary amin'ny score mbola misokatra ry amin'ny ora zay mahazatra antsika amin'ny valo sasany ka hatramin'ny ray de amin'ny telo ka hatramin'ny fito fa ny amin'le boutique vaovao kosa amin'ny fito sasany ka hatramin'ny 12 sasany de amin'ny 2 sasany
ka hatramin'ny enina izay misy antony manokana nanaovana an'izay ora zay mba tsy hifanindry ery amin'ny skoro zany hoe raha toka somary miditra hiasa anao maraindraina de afaka manatona ry akaiky ny librairie de Madagascar fa ry misokatra lolo zany hoe tsy voatery andry am'le valo sasany amin'ny skoro atsika ihany koa zany le nouvelle boutique le io boutique vaovao io tena manara-penitra le izy zany hoe efa ahitantsika karazana télé be de be ao afaka anaovana démonstration zay moa ny ilazany anazy hoe afaka manao démonstration client zany hoe raha misy zavatra tsy fantany afaka manontany izy de mikitika mihitsy ohatra ny raisiny télécommande de mikitika an'le chaîne tiany hojerena izy misy ihany koa ngamba ny zava-baovao ty resaka Maicanal le izy Maicanal ndray zany application izy io ahafahantsika manaraka ny Canal Plus mivantana ao amin'ny alalan'ny téléphone na tablette na smartphone raha ohatra ka tsy de azokazontsika loatra na tsy mazava amintsika le izy satria misy fetrany any eto de tsy afaka hoe mivalapatra be zay de afaka manantona ry amin'ny boutique ireo boutique reo zany afaka andoavantsika abonnement afaka anaovantsika réclamation raha ohatra ny mizavatra tsy azontsika afaka anaovantsika souscription ho an'le mbola tsy napiditra de misy ihany koa distributeur agréé zay efa manana atsika eto Majunga misy ny area Sotema azontsika andoavana ihany koa misy ny eo Amabibo eo akaiky ny bureau-ny taxi misy ihany koa ary amin'ny LED shop ary amin'ny Tsaramandroso misy ary amin'ny Shoprite de ho antsika ihany koa zay kamokamo mivoaka moa misy atao hoe vente à domicile VAD resaka vente foana moa ny zareo zany fa tsy afaka anaovantsika ry abonnement de zafady am'ireny tomobile reny de afaka manantona reny ihany koa ya feno de feno ny fanazavana avy amin'ny Canal Plus nisy moa ny tolotra vaovao izay omen'izy ireo ary misy ihany koa ny tolotra vaovao amin'ny fifidianana izay te hividy ny Canal Plus izay madame Zara avy ao amin'ny Canal Plus ihany koa mademoiselle Mauricia novahintsika tamin'izao fotoana ny fampalalam-baovao izao afaka manantona mivantana amin'ireny toby misy ny Canal Plus raha ohatra ka mangataka ny fanazavana atsika rehetra mankasitraka anareo ary nanaiky ny vahiny teto amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao atoizatsika ny fotoana ny fampalalam-baovao eo amin'ny tontolony fifamoivoizany anisan'ny fotoana mahamaro ny fiara mivoaka sy miditra eto an-tampon-tanàna ny mahajanga ny vanim-potoanany fialan-tsasatra tahaka izao tokony anara-dalàna avokoa na ny taratasyn'ireo fiara na nireo mpiasa eny amin'ny tompo fiantsonana nasionaly sy regionaly eto an-tampon-tanàna ny mahajanga raha ny voalaza ny tompon'andraikitra nisy araka izany ny fidinana ifotony nataony avy ao amin'ny ATT sy ny transport eto tsika ny tsitika ary ny jery mivantana ny toejava-misy ateny amin'ny tompo fiantsonana nasionaly aranta eto an-tampon-tanàna ny mahajanga horatsika ary ny fanampanazavana fanentananareo mpiasa eny anivo ny tompo fiantsonana regionaly hiditra amin'ny fanaraha-penitra misimisy kokoa io no nataony eo anivony fobepatra misahana ny fitanterana eto amin'ny fatripoeny niaraka tamin'ny teo anivony ATT ary ireo mpitandro filaminana misahana ny fifamovozana ny maraina teo ady amin'ny fandrepahalemana eo amin'ny famoivozana zany sy ny sécurité routière zany ka manomboka zao zany tany amin'ny national foana nataontsika hatramin'izay manomboka miditra ty amin'ny régional fampandraisana andraikitra ny président sy ireo mpiara-miasa aminy ary fampatsahivana koa lalàna amin'ny feny asa ty amin'ny tovi-piatsonana zay zay ny antony dinana fa manomboka amin'ny latsinainy zany andray andraikitra amin'izay zany mpitandro filaminana anao fisavana eto agnaramaso eto matetitety hoe narana le beko sa tsy narana lafin-javatra maromaro no nanentanana ireo mpamily asy ireo tompony andraikitry ny fiara nandritra izay fidinana ifotana izay ohatra zao hoe amin'ny lafiny entana tsy azo atao ntsony mitondra vola be apetraka any agnatin'ny bagage any eo zany manitosintona voyageur tsy azo atao ary manao fampiavana ny mpiasa sy ny tsy mpiasa mila manao tenue manao badge rehetrarehetra zegny avao koa zany ny fametrahana fampantarana le président le coopérative mba ho hitany voyageur afahany voyageur manao le réclamation zay tokony atao nisy ihany koa ny fametahana affichage nanambarany tsy tokony afahany ireo mpandeha mametraka zava-tsarobidy any ambony tafo na eo azy ireo rehetra ireo zay ny fitandremany tsiraray hatrany no afahana mampirindra io resaka fifamoivoizana io
izay nokasika an'iny fa mandray vahiny faharoa isika eto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao Roberto avy ao amin'ny accord boeny sy Francia avy ato amin'ny RTN izay mpanentana ny fandaharana top dance izay hitatsika eto amin'ny fahitalavitra ny RTN miarahaba anareo tonga soa eto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Miarahaba anao Willy, miarahaba ihany koa atsika izay manaraka ny vaovao amin'izao fotoana izao. Efa hitatsika natsitika teto amin'ny RTN ny fandaharana top dance izay tsara tsy ahivina aloha mialoha isaky ny amin'ny firiny andehana ny top dance io eto amin'ny RTN ny fandefasana azy manontolo sy famerenana. Izy io moa zany ny andefasantsika anazy isaky ny alahady amin'ny fitora sy fahatelony amin'ny fitora sy 20 minitra zany andefasantsika azy eto amin'ny RTN. Ankoatran'izay misy ihany koa ny fijerena ireo hoe mpifaninana zay tafiakatra tao anatin'ny zay fifaninanana top dance première édition zay isaky ny amin'ny enora isaky ny alohan'ny Catalina izy io isaky ny alohan'ny Catalina zany hoe le série amin'ny ariva iny zany no andehanan'izay émission top dance izay anarana zay mpifaninana zay tafiakatra misy ihany koa ny famerenana azy famerena zay fandarana izay alohan'ny ny shiri le fahitatsika ao arinan'ny vaovao de alohan'izay zany no anarahantsika anazy. Iaho any Roberto avy ao amin'ny accord boeny ianareo nisan'ny mpikarakara ity hetsika ity efa farany herinandro ihany koa na ny weekend ny andro inona ny azonareo ambara mikasika ny événement zay karakaraina ho an'ny top dance. Mbola mamerina fiarabana ho antsika rehetrarehetra zay manaraka ny vaovao amin'izao atoandro zao ary miarabanao koa namana mpanao gazety. Androany le fotoana nembesantsika satria efa vita zay ny phase voalohany na ny éliminatoire de androany zany ny fotoanantsika ary amin'ny hôtel restaurant Mastery aminenina manomboka ny quart de finale satria amty zany iady ny toerana eo amin'ny demi-finale zay ry zareo mpifaninana de tsy maintsy anome zavatra goavana tena goavana be ho antsika mpijery ndray zany amty satria iady ny zany place ao anatin'ny demi-finale zany ireo mpifaninana atsika reto ka manasa atsika zany mba ho tonga anohana an'ireo kandidatsika amty top dance ity. Tsara ampitsahivana kely inona zany no ny critère tamin'ity indray mitoraka ity ary inona zany ny karazana di nataon'ireo mpifaninana ho an'ny top dance zay. Tsara fipetsaka zay fantanina zay anatin'ny top dance moa de di ho an'olondroa le izy na hoe danse en couple de zay danse mety ka andizan'olona anankiroa amin'ny danse du couple zany de azo atao anatin'ny top dance. Marina zany moa fa amty quart de finale ty de niampy hiray indray ny zavatra hitsarana andreo satria tamin'iny fifanitsanana iny dia noty tekniky sy noty artistique no nitsarana ny zareo fa amty quart de finale ty de niampy an'izay bonus zay io zany noty public na vote public mivote an'io noty public io na ny atao hoe SMS zay le izy io zany miampy lasa telo zany no hitsarana n'ireo mpifaninana amty quart de finale ity. Iaho any Francia manokana anisany ianao no mpanentana avy ato amin'ny RTN mikasika zay fandarana zay ny anampinao nefa voalaza ary. De efa manentana sady zany zay amin'izao fotoana hoe ao amin'ny hôtel restaurant Mastery ny fotoanantsika raha ariva amin'ny enora fa amin'ny 10 ora de efa misokatra zay vavahady zay ho antsika hoe zay anatrika zany arivo ariary hatrany no fidirana amin'izay fifaninanana top dance première édition zay de efa anasanay anareo rehetra ho tonga fa afinaritra ny fiarahana amin'io. Iaho any Roberto manokana avy ao amin'ny accord boeny rehefa compétition ohatran'izao moko dia efa mametraka zany ny olona hoe ahoana ny débutant ve le olona ao sa olona efa manana trakefa ve ny olona andray anjara amin'izany tafiakatra amin'ny dingana manaraka izay. Amty zany top dance première édition dia natao avancé le izy na hoe professionnel reo mpanjay anjara rehetrarehetra re zany de nitsongaina anatin'le matianina amin'ny danse eto Mazenga de zareo zany efa nanome zavatra tsara ho antsika tamin'iny éliminatoire zay hitatsika iny moa efa mandeha amin'ny télé koa fa amty zany zareo anome bebe kokoa amitsika ka anasanatsika raha nisy tianao izy reny de tongavanao miposy an'ireny kandidatsika amin'iny fifaninanana top dance iny. Ka eto zany faly manasatsika vahoaka rehetrarehetra eto Mazenga mba ho tonga ary amin'ny Mastery manomboka amin'ny
enora tsy diso le izy manomboka am 10 izahay efa mampiditra olona ao amin'ny hôtel restaurant Mastery de aminenina manomboka ny faninanana ka 1000 ariary ny vidim-pidirana amizay de anasanatsika jiaby de eto koa zany namana tsy hay tsy hisotra ireo zay nanampy anay tamin'ity top dance première édition ty dia ny RTN Mazenga zany dia ny RTL Mazenga ny Fibasom ary ny hôtel restaurant Mastery etsy Mavoky. Androany ve naovana an'io? Ya, androany le izy amin'ny enora. Anio azoma zany naovana ny quart de finale izay de anasanatsika tsirairay mba ho tonga anotsina an'ireo mpanditsika reo. Ya, feno de feno ny fanazavana mikasika an'izay etsika top dance zay tanterahana androany sy rapitso izay ahitana reo sangany na ny anjarezany eo amin'ny tontolony di couple izay isoratsika Roberto avy amin'ny accord Boeny sy Francia izay mpanentana atao amin'ny RTN nanaiky ny vahiny tamin'ny fotoanany fampalalam-baovao. Akasitsika to. Atoizatsika ny fotoanany fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao fa eny amin'ny fokontany ambondrona eny ambondrona isika amin'izao resaka tsy fandriampahalemana dia anisan'ny mampimenimenina ny ponina eny an-toerana amin'izao fotoana izao ny firongatry ny tsy fandriampahalemana ny fanendahana sy ny sintomahery mitranga amin'ny faritra maromaro eny anivony ity fokontany ity misy araka izany ny fitarainana nataony ireo vahoaka amin'ny afitsokony ireo olona zay minia manao ny fandravana asiny sintomahery izay hoaratsika aloha ny fanampanazavana. Malaza ratsy amin'ny fisiny fanendahana isaky ny ariva sy ny atoandro ity lalana ao amin'ny fokotany ambondrina ity izay miazo ny campus ny université tsy mifidy ireo totakely manao izany asa ratsy izany na atoandro be nanahary aza dia manatanteraka izay fanendahana ireo mpandalo izay. Taka eto aloha hitanareo le iny amin'ny fito amin'ny valo iny hitanareo za taloha amin'ny valo sasany amin'ny folo alina vao miala eto. So zany menina sasany fa tsy masaka mipetraka eto tena misy mpanendaka hatreto ka ziska iny amin'ny lala université iny ary tena maro mihitsy ireo voaendaka telefona vola tsy arita mihitsy aloha fa le tamin'ny anankiray zay nandrava telefona n'olona tao zaza karakarazana forosy reny reo vehivavy sy lehilahy miaraka maromaro eo amin'ny enina reo manodidididina ny 15 ans 14 ans de hatraminy nanaovandreo an'iny zavatra iny zany reo tsy de mandalo firy amin'ny lalana ty. Misy mpanendaka fa amin'ny iny teky amin'ny fito reny iska valo re zany misy mpanendaka ty ambany any fa ala tsisy olo mandala ambany any fa any koa zao tsisy mandeha koa any reo tsy sécurité reo tsy mivoaka reo fa ala satria mavozo. Rafa atoandro misy amin'ny 20 mantsana reny tsy mandrava foana reo zany tsy mavozo boka any olo boka tsy boka lavitra any reo mandrava foana reo. Mitareny ireo ponina manodidina noho ny tsy fahafahan'izy ireo manatanteraka ny asany andavanandro amin'ireo ora voalaza ireo ka manao antsoavo amin'ny mpitandro filaminana sy ny tompon'andraikitra izy ireo mba hijery akaiky izao toe-javatra misy eny amin'ny fokontany ambondrina lalana miazo ny campus ny université izay. Manao fanentanana ho an'ny mpitandro ny filaminana araka izany ireo vahoaka mba hanaovana ny karazana etsika ho fampandriana fahalemana eny amin'ny fokontany eny ambondrona miazo ny campus ny université ny Mahajanga izay mba hahafahany ireo vahoaka miaina tahaka ny vahoaka amin'ny fokontany hafa fa eo amin'ny etsika izay tanterahany fikambanana avy any Sofia kosa dia misy ny fanentanana ataon'izy ireo mikasika ny lanonana fikarakarana sy fety izay karakarain'izy ireo eto taptanana ny Mahajanga ho an'ny mpikambana sy ho an'ny olona rehetra izay mbola tsy nikambana te hikambana ao anatiny izay fikambanana izay. Mirahabany voakany Mahajanga izay magnaraka ny RTN radio Telenaka. Ny tonga avana eto dia magnentana ny vahoakany Mahajanga fa amaregny amin'ny 7 ora haly ny baly ny vaiavy Sofia. Magnentana antsika jiaby mbo tonga hamonjy zany ao amin'ny la promenade à bord de la mer. Mbola magnamafy izay fivolagna zay fanatan'ny présidente zay magnentana antsika jiaby vaiavy avy agny faritra Sofia ary mbola magnentana koa ndraiky ologno navy Sofia na tsy avy Sofia
magnentagna re mba ho tonga andeha monjy baligny ao amin'ny la promenade zay zany dianay ato amin'ny RTN ndeha hagnentagna re vaiavy sao dia mbola mandrimandry na taraikiraiky na nagnadigno daty amaraigny magnentagna re mba ho avy tongava fa izy koa baligny vaiaviny Sofia koa mihetsiky raha jiaby mangonatronatra be ary mbola magnamafy izy azadigny fa tsakitsaky isan-karazany zay tadiaviny brochette tony laoko tony akô pare jiaby atsika fagnanare tavela mahela azy igny tongava be tsika jiaby voakany mazenga sotra to mbola magnentagna igny fagnanaovagna baligny amaraigny zany zah mbola magnampile koragna magnentagna atsika vehivavy jiaby na lalahy na vaiavy na vatsimo ana na vavaratra na vandrefagna na vantignanagna magnentagna atsika jiaby amonjy baligny Sofia voleonare elahe mba atsika jiaby samby iaraky faly zay kele misaotra betsaka tompoko. Izay mikasika ny etsika karakarainy vaiaviny Sofia ao amin'ny la promenade no anatanterahana izany rapitso nisy mo ny fanentanana no entin'izy ireo ho an'ny mpikambana sy ho an'ny ireo mbola tsy mpikambana nefa te hikambana ao anatin'izay fikambanana izay fa eo amin'ny tontolo ny fampandrosoana ny Madagasikara ny fotodrafitrasa kosa efa mandeha amin'izao fotoana izao ny fampiarana ny vina ny fisandratana 3 ho an'ny filoham-pirenena malagasy Hirajaonarmampianina tamin'ity indray mitoraka ity dia ny fanamboarana ny lalana mampitohy ny Ambilobe sy Voemara no tontosay ny filoham-pirenena malagasy sy délégation izay notariny fanamby izay efa napetraky ny filoham-pirenena malagasy Hirajaonarmampianina tamin'ny taona 2024 no anamboarana ity lalam-pirenena fahadimy mampitohy ny Voemara sy Ambilobe ity dia efa voapetraka araka izany ny vatifejoro anomboana ny lalana fanamboarana fa indrindra ny fanamboaran-dalana ho aratsika ny fanampanazavana. Tafapetraka ny vatifejoro anamboarana ny lalana mirefy 50 kilometatra mampitohy ny Sava sy ny Diana miainga eny Ambilobe mankany Voemara zay fantatry ny maro amin'ny lalam-pirenena 5A. Tonga teny an-toerana ny filoham-pirenena malagasy Hirajaonarmampianina sy ny délégation izay nitariny nametraka ny vatifejoro ho fanomboana amin'ny fanamboaran-dalana. Raha ny nambara ny filoham-pirenena efa nisy ny fanambina petraka tamin'ny taona 2024 ny anamboarana io lalana io ka izao izy tanteraka izao. Ny faniritsika rehetra nandritry ny 50 taona mahery dia io soratra io bye bye Goda. Tsy maintsy vitatsika zany ary zany ny fanambin'ny filoham-pirenena. Fantatry ny filoham-pirenena ny lalana tokony hampandrosoana an'ity firenena ity. Ary rehefa tonga teto amin'ny fitondram-panjakana tamin'ny taona 2024 anisan'ny fanamby voalohany atao koa dia ozy hoe ny fihavanam-pirenena ary anisan'ny mitondra ny fihavanam-pirenena ny lalana noho izany dia hoy hoe tsy maintsy vitako narovina ny lalana Ambilobe Voemara tompo-kilasy tompo-vavy. Lalana efa nampikaikaiky ny vahoaka hatramin'izay ny lalana mampitohy ny Ambilobe sy ny Voemara amin'izao fotoana izao efa manantena ny hafa-pasairanana ireo vahoaka eny an-toerany. Ny filazan'ny teknisianina teo dia vahoaka 3 tapitrisa 3 millions no isitraka izany lalana izany. Tsy ho sahirana intsony anareo. Lalana goudron tsara tare no anomboka eto Mandra-Batonga ny Voemara. Mila fotoana ny fametrahana fotodrafitrasa fototra tahaka izao. Ny fitadiavana ny vola mila fotoana matona. Ny fanaovana ny etude le ataontsika hoe teknika amin'ny lalana rehetrarehetra zay amboarina sy fotodrafitrasa io mila fotoana matona ny mihitsy. Ny fanamboarana araky ny haintsika teo dia mbola mila roa taona ihany koa. Mila faharetana ny fampandrosoana tompo-kilasy tompo-vavy mitodika any amin'ny ho avy isika. Tsy hanome tsy nahavita ny filoham-pirenena
fa ny fantatry ny filoham-pirenena dia zao izy aloha mandray andraikitra manana anareo miaramilana izy manana anareo tokony izy ary fantany fa afaka mandeha lavitra izy ho amin'ny fampandrosoana topoklasy topoklasy afaka efa-bolana no hoisy ny fitsidiana fandrony amin'ny fanamboaran-dalana mba ahafahany vahoaka mamoaka ny vokatra avy any Ambilobe sy Voemar. Tafiditra amin'ny vinany fisandratana 3 ny fananganany fotodrafitrasa eto Madagasikara raha ny voalaza ny filoham-pirenena Hera Rajaonarimampianina. Izay no kasika ny fananganana ny fotodrafitrasa ny fanamboarana lalana mirefy 50 kilometatra mampitohy ny Ambilobe sy ny Voemar izay. Fa eo amin'ny tontolo ny fifidianana kosa ny fifidianana filoham-pirenena dia ho tanterahana ny fafito ny volana Novambra ny fiodinana voalohany raha toa ka misy ny fiodinana faharoa dia ho tanterahana ny fa 7 ny volana Desambra taona 20 sy 20 ary nanomboka ny voalohany ny volana Aogositra lasa teo iny ny fandraisana ny antota-taratasy ho an'ireo hilatsaka ho kandida ho an'ny fifidianana filoham-pirenena izay ny faraiky amby 20 ny volana Aogositra ho avy izao kosa ny farany faneterana izany eny amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana 13 atreto ireo kandida efa nanatritra ny antota-taratasiny teny amin'ny HCC na ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana manoloanan'io dia nahita piakarana ny bureau fandatsaham-bato manirana ny Madagasikara ho antsika eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga sy faritra boenina manokana dia nahitana fiakarana ihany koa ny isan'ny mpifidy sy ny isan'ny bureau fandatsaham-bato ho arahantsika ny fanampanazavana iarahantsika amin'ny sitraka Raritsatovo. Misa enina amin'ny fitopolo sy efajato telo arivo sy fito alina sy telo hetsy ny isan'ireo mpifidy tafiditra ao anatin'ny lisam-pifidianana farany raha ho antsika ato anatin'ny fatrim-poeny. Lisam-pifidianana izay nikatona tamin'ny 15 ny volana Mey taona 20 lasa teo. Mitsinjary ao anatin'ny bureau de vote miisa 700 kosa izy ireo izay efa tafiditra ao anatin'ilay lamy manapetraka ny eo anivon'ny SONI hoe 70 mpifidy ao anatin'ny bureau de vote miisa ray. Fantatra ireo rehetra ireo nandritra ny fifampiresahana natao tamin'ny tompon'andraikitra anampafantarana ireo hetsika mbola ho atao sy anomanana io fifidianana filoham-pirenena ho avy io. Manana efa tena anaty fanomanana tanteraka rehefa misy moa amin'izao ny fiofanana arahan'ireo ratsamangaika ny CENI na eto anivon'ny faritra izany na any amin'ny renivohitry Madagasikara efa maromaro izay fiofanana izay ary mbola hitohy indrindraindrindra satria maro ireo zavatra mbola ampifanana ireo ratsamangaika. Misy ihany koa ankoatran'izay ny fampianarana sy fampahafantarana ny olo-pirenena mahakasika ny zoan'ny mpifidy dia efa iroso amin'izay koa isika atoato. Efa misy moa ireo ONG sasatsasany efa nanomboka an'izay rehefa nandraisanay anjara tamin'ny fanaovana izay fampahafantarana sy fampifanana ny acteur concerné amin'ilay fifidianana izay. Tamin'ny fotoana io dia nanararoatra ny tondra fanentanana ho an'ny vahoaka malagasy rehetra tsy ankanavaka ny tenany indrindra ho antsika ato anatin'ny fatrim-poeny. Ho avy tokoa ny fifidianana dia manentana antsika tena zo ary koa adidiny mifidy dia manentana antsika olo-pirenena izay hifidy rehetrarehetra tsy ataoko hoe tokony fa tena hifidy mihitsiny zo sy adidy io dia dian'izao aloha dia efa jereo any amin'ny fokontany ny anaranao dia efa ho avy koa atsoatsy ny fizarana karaha-pifidianana dia mandeha any amin'ny fokontany rehefa tonga ny fotoana maka an'izay karaha-pifidianana izay ary amin'ny andro ny fifidianana dia tongava mandatsabato dia safidio tsara izay kandida rehefa andatsaka vato ianao. Raha tsy ahivina dia ny fafito ny volana Novambra ho avy izao no anatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany ho antsika eto Madagasikara raha toa kosa ka ny 12 ny volana Desambra ny fiodinana faharoa.
izay no fanomanana ny fifidianana filoam-pirenena ho antsika atao amin'ny faritra boeny araka ny nambarate moa dia tanterana ny fafito ny volana novambra 2024 avy izao ny fifidianana filoam-pirenena eto Madagasikara ary ny fasivy ny volana janoary taona 2024 no anambarana amin'ny fomba ofisialy sy ahafantarana ny filoam-pirenena olany eto Madagasikara. Ajantsika hatreo mikasika an'iny fa idirantsika indray ny fanaovana asa soa eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny fikambanany TGBM izay fikambanana manana ny maizy azy amin'ny fanaovana ny asa soa izay atary Andriamatoa Asy izay fikambanana TGBM izay ataoriny ny fanomezana ny fanampiny ho an'ireo mpanao fanatanjahantena ateny amin'ny fokontany ny Antany Malandy dia mbola mitohy hatramin'izao ora sy fotoana itenenantsika izao ny fanaovana asa soa ataon'ny fikambanana TGBM tarihiny Andriamatoa Asy ho an'ny fokontany maromaro indray no nahazo ny anjarany tamin'ny tindry mitoraka ity sy ny vahoaka eto ataptanana ny Mahajanga nanaraka akaiky ny zavamisy Anisy Rasimandimby. Tsy nataony Andriamatoa Asy filohan'ny fikambanana tanora gasy ny Boeny miaradia ambany zavatra ny fikambanana Fiam na ny fikambanany Antemahazo Miray eto Mahajanga. Ny tarena tamin'ny Andriamatoa Asy filohan'ny fikambanana TGBM izany fikambanana Fiam eto Mahajanga izany ny amin'ireo fitaovana ilaina amin'ny resaka sosialy. Tonga de valikafatra vetrany no nataony ity filohan'ny fikambanana TGBM ity ka nitondra sio koveta ary vilany be miisa roa ho an'ireto fikambanany Fiam eto Mahajanga ireto. Misatra besaka ny Asy nangme vilany nay nangme kapilana nakavonjeny Fiam faly fa manana anazy ravo zay nakavonjeny satro anazy Asy satro anazy satro besaka anazy zay fikambanana Antemahazo Miray de faly manolotra fisorana lehibe ho an'ny Monsieur Asy masiny shin fianakaviana miaraka aminy. Yahay masy mahay miteny ka da fisorana zay agnatany daenga neba ho tanteraka ho tratra mitanjona irina. Nahafaly an'ireto mpikambana eo anivon'ny fikambanany Fiam na ny fikambanany Antemahazo Miray eto Mahajanga. Ity fihetsika zay notanterahiny Andriamatoa Asy eo anivon'ny fikambanana TGBM ity. Velom-pisaorana izy ireo manoloana an'ireto fanomezana zay ilainy fikambanana eo amin'ny resaka sosialy ireto. Somary ireo fikambanana ny Fiam izay Antemahazo fikambanana Antemoro ma zany zao Antemahazo nandroany ity maraina sy disy ma zany ny fotoana nitongavana taty tamin'ny vangolonaka ny fanaovandreo tamin'ny fotoana zay ma zany ny tenako anisany nasaindreo tonga taty namonjy zay vangolonaka zay. Nisy maro zareo tato ma zany nitaraina nila fitaovana nila vilany ho ampiasandreo am'izay feto ataondreo ka raha fanazonay ma zay afatra fangatandreo zay fitaovana zay nandroany moa zany ny andro hitanay no anatoloranay zay vilanindreo zay de nanolotra vilany moa zay amindry zareo aty ny fikambanana koa ma zany Fiam Ray Aman-dreny miara-miasa amin'ny TGBM koa zay zany ny antondianay moa zany tonga ty nandroany io de nanao fety kely koa moa zay nandroany miaraka amindry zareo ato zay sy zay angamba no dianay nandroany. Ny fikambanana TGBM dia efa fantatra amin'ny resaka fanaovana ny asa sosialy manampy ny mpiarabelona eny anivon'ny fiarahamonina ity TGBM ity. Rotaona izay no nijoroany teto Mahajanga. Ny fanindran-dalana tamin'ity fanolorana fanomezana ho an'ny fikambanana Fiam ity ihany koa ny fanasana zay azo ny fikambanana TGBM tamin'ny fikambanana fito quartier teny amin'ny fokontany ny Tsararano. Nanatanteraka vangolonaka mantsy ny fikambanana ny fito quartier teny amin'ity fokontany ity tamin'ny fotoana io. Nanasa ny filohan'ny fikambanana TGBM ry zareo dia i Andriamatoa Asy izany mba anotrona sy anome voninahitra n'izao etsika no tanterahana izao. Namaly ny antso Andriamatoa Asy ka tonga teto an-toerana tamin'izany fotoana izany. Nisy ny resadresaka sy ny fifanakaloza-kevitra zay natao ny rotonta nandritry n'ity vangolonaky ity. Ombray no novonona teto raha ny zavanisy teny an-toerana. Izay no asa sosialy nataon'ny fikambanana TGBM eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga tarihiny Andriamatoa Asy. Afa idirantsika indray ny raharaha Otiva Boeny
hatramin'izao ora sy fotoana itenenantsika izao dia mbola tsy miravona ny raharaha Otiva Boeny dia efa misy amin'izao fotoana izao ny dingana izay ataony tompon'andraikitra sy ny mpikarakara ny famahana ny olana ho an'ny Otiva Boeny izay anisany zavatra angatan'izy ireo ny famoahan'ny banque centrale eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny teti-bola tsy hita atao amin'ny kitapom-bola ny Otiva Boeny izay eo ihany koa ny famalian'ny fitsarana ny fitoriana ireo olona mpitantana ny Otiva Boeny tamin'ny fotoana androny tsy nahita ireo vola ireo omaly dia anisy ny fifampiresahana ateo amin'ny préfecture ny Mahajanga ny lehibe ny faritra Boeny sy ny tompon'andraikitra ao amin'ny banque centrale sy ao amin'ny Otiva Boeny ary ny tambazotra miaro ny zon'ny mpanjifa no nanao ny fifampiresahana amahana ny olana teny an-toerana sitraka Rarinjatofo. Ny anafanganana ny Assemblée Générale no tena antony nanatanterahany tompon'andraikitra voakasika ny raharaha Otiva Boeny fivoriana omaly alakamisy fa 4 ny volana aogositra taona 2024 tao amin'ny birao ny préfet ny Mahajanga. Isoroana kosa ny fijinana an-dalambe raha nabarany mpiaro ny zon'ny mpanjifa no sady mpikambana ao amin'ny Otiva Boeny. Bureau ni monsieur le préfet dia niara-nanapaka zany zahay teo fa afainganana ny fotoana anaovana ny Assemblée Générale satria ao nanapahana ny zavatra rehetrarehetra mahakasika ny famahana ny olana rehetrarehetra mahakasika ny Otiva Boeny. Inona na tonga ny Otiva Tana no nomena subvention, maninona ny Otiva Boeny tsy nomena subvention, anisan'ny problème nipetraka daholo zany hatreto. Maninona tonga ny Otiva Tana rehefa niletika ny Otiva Boeny anisan'ny problème nijerena teto daholo zany ny zavatra rehetrarehetra zany tsara ho fantatra ny be sy ny maro. Ka nasarotony kely anay androany zany rehefa misy ny fidinana an-dalambe dia miazakazaka zareo amin'ny banque centrale amahany olana. Rehefa nijanona tanatin'ny 2 semaines ny fidinana an-dalambe dia tsisy tsony ny fanohizana ny famahana ny olana dia zay na tonga zay hoe rehefa tsy amahany olana nareo dia tena indina an-dalambe zahay ary miaraka amin'ny fitabatabana tsy eritreretinareo so ihany moa zany nisy maromatry raisana androany amin'ny talata zany mivory ato amin'ny bureau ty amin'ny préfecture zahay manapaka ny fombafomba anatanterahana ny Assemblée Générale zahay koa mpiaro ny zon'ny mpanjifa za moa sady mpikambana ny mpametrabola ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa za ny chef de délégation miaraka izy vory ato zay anapaka ny fotoana anafainganana ny Assemblée Générale fa efa be dia be loatra ny nona sy ny maty. Ny Otiva raha nambarany ity mpiaro ny zon'ny mpanjifa ity dia fikambanana ary ny mpikambana araka izany no tompony kapital manana taratasy ara-dalàna ahafahana mijoro ihany koa izy ireo. Voalaza ihany koa fa efa nisy ny fitoriana maro samihafa natao teny anivon'ny tompon'andraikitra saingy tsy nahitambokana izany ho iatrany ity solotena ity efa ho roa taona lasa izay no nisehony fahaverezam-bola tao amin'ny Otiva Boeny ary ireo mpitantana tamin'izany roa taona lasa izany no iantefany ny fitoriana ireo mpikambana raha ny vaovao voaray teny an-toerana hatrany. Azantsika hatreo mikasika an'iny fa iverina ny fokotany an-tany malandy indray isika misy ny fahaverezan'ny rano avy amin'ny pompe na jirama na ny jirosiramo malagasy eny antoerana amin'izao fotoana izao efa naritra fotoana maromaro no nahavery ny rano avy amin'ny pompe ny jirosirano malagasy ity ka nisy ny fanadiadiana no entiny Anise Rasimadimby. Potika tanteraka ny lalana ato amin'ny fokotan'ny an-tany malandy secteur 1 bis amin'izao fotoana izao no ny fisiny rano tsy mety ritra zay mikorina mameno ny lalana avy amin'ny fantsona vaky ho an'ny orinasa jirosirano malagasy no mahatonga nyty rano tsy mety ritra ity. Tsy asara tsy mahintany raha ny zava-misy eto an-toerana fotaka mandrevo ny zava-misy mameno ny lalana ifamezivezem-bahoaka amin'izao fotoana izao. Manoloana an'izay dia sahirana ny mponina tsy tafiditra aty anatin'ny fokotany ihany koa ireo fiarakodia sy ireo fiara fitateram-bahoaka sy ireo bajaj zay manatotra olona raha ny fanazavana azo avy tamin'ireo mponina ireo no ny aratsindalana eto an-toerana. Tena mijaly ny amin'ny lalana zay andalovana eto satria amin'ny avy amin'reto tio ny jirama zay mivaky tsy milamina tsara tsy mitoetra tsara fa zay mandalo ny tomobila de vaky de mitondraka rano katrany any antokatranonay any amin'ny lalana misy anay ihany le rano de tsisy andehanan'ny tomobila na ny andehanan'olona raha mila fa tsy hisy mihitsy amin'le fotaka be sy ka mangataka aminareo tompon'andraikitra ny amin'ny jirama izahay mba hijery akaiky indrindra ny tompon'le reo mampiditra rano reo mba hiaraka amin'ny jirama amin'le ben'ny jirama izy ireo mba hijery akaiky ny lalana anay ty fa tena mijaly zay
mijaly mihitsy vahoaka eto nany tomobile raha tsy afaka miditra aty fotaka be rano be miangona mihitsy ny eto amin'ny lalana mandeha mitsofoka any amin'ny chef-secteur efa matety mpiavy sala misotro kely ity tranga miseho eto amin'ny secteur 1 bis fokotany ny antany malandy ity manamboatra ny orinasa jirosoany malagasy noho ny fisiany ireo fiara vaventy izay mitondra enta mavesatra nefa dia miverina vaky indray ity fantsona ity miverimberina matetika sala amin'izay ihany ity tranga misy eto amin'ny fokotany ny antany malandy ity takiny ireo vahoaka ny andraisana fanapahan-kevitra maharitra mba amaina ny lalana izay ifamezivezen'ny vahoaka sy ireo fitaovam-pifamoivoizana atao anatin'ny fokotany izay misy azy ireo fa eny mazava hoilona kosa dia misy ny andrin-jiro izay tapaka amin'izao fotoana izao vokatry ny fisontonana nataon'ny camion iray teny antoerana hatramin'izao tsy mbola misy ny fandraisana antanana ny fandraisana andraikitra nataon'ny tompona andraikitra voakasika izany amin'ny fisiny ity poto ny rodana eny amin'ny kaiky ny baranene eto ataptanàna ny mahajanga ity nanao ny fanadiadiana Sarika Ratsendra Simba mitentena ireo olona manodidina ny baranene eny tsara ranambany miazo iny lalana makany Amborovy iny noho ny fisian'andrin-jiro iray izay hita fa tena tapaka ka tsy mijoro tsara intsony ary ahihinana ny omety itera-doza ho an'ireo mpandeha tongotra sy ireo fiara izay mivezivezy mampiasa iny lalana iny araka ny nambarany manodidina tena toerana dia ny camion rensedra nandalo ka nitarika amin'ny fil na tonga izao fitonglana ny andrin-jiro izao misy le camion be reny camion be tsy haiko le camion be reny fil ny voadona taminazy io dia nyritiny le camion zany le fil dia tapaka dia le poteau nalemy dia zay nampiongana anazy karany io efa ela mihitsy zay ara gaga hoe ahoana ary ty raha ty tsisy mamboatra mihitsy jusqu'à zao 2 mois teo angamba zay marina fa efa naharitra herinandro maromaro izao fahasimbana izao ka nisy mifanetanana nataon'ireo manodidina tena toerana ho an'ny tompona andraikitra voakasika izany ny zavatra karaha reny zany tsy tokony hoe jerijerena fotsiny ohatran'io fa tokony andraindraikitra ny tompona andraikitra manandrefy anazy fa misy mantsy olona zao tafiditra ao anatin'le mampiasa anazy io nefa zao izy miaka fotsiny fanataka amin'ny tompona andraikitra aloha dia tokony hoe jerendreo zany le zavatra simba io satria zany ohatsy raha tapaka zany fil io satria vodiny poteau io zany efa mirirana zany izy fil foana mitazona anazy ohatsy raha tapaka zany igny dia tonga dia ohatsy mandrata olo mandalo eo zany poteau araka izany dia tokony homelo sy ho samy tompona andraikitra tandrify azy ny rehetra fa tsy fampiandriandry mba hisorohana ny loza mety hitranga Tiusatsika amin'ny vaovao iraisam-pirenena ny fotoanan'ny fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao ny vaovao any Mali nisy ny fifidianana izay nitanterahana teny antoerana ary efa nivoaka amin'izao fotoana izao ny lany ho filoham-pirenena ao amin'ny tanàna ny Mali na dia nisy aza ny korontana maro samihafa nandritra ny fiodinana voalohany mikasika ny fifidianana izay horantsika ny fanampanazavana niarantsika amin'ny Sarika Ratsendra Tsimba lano filoham-pirenena fandroany hitondrany Mali indray Ibrahim Boubacar Keita tamin'ny salanisa 4 faingo 7 isanjato raha 2 faingo 7 isanjato kosa ny any Soumaïla Cissé rehefa nifanandrina tamin'ny fiodinana faharoa ny Alahady 12 volana Aogositra lasa teo raha nivokatra mivoaka ho Mali amin'ny ankapobeny dia nidina ambany dia ambany ny tapavitrian'ireo Malianina tonga nanatanteraka ny fifidianana satria tsy nahitana afa-tsy 7 faingo 7 isanjato monja araka ny tatitra izay avy amin'ny ministerany atitany Malianina raha ny fantatra dia ny 4 septambra ho avy izao no andray ny asany amin'ny mahafiloham-pirenena azy Ibrahim Boubacar Keita ary ametraka indray ny fifanekam-pihavanana izay nifarana ny taona 12
arana ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ity atoandro ity hankasitrahako anao nanaraka sy nanjo izany hatramin'ny farany sy ako ihany koa ny tsy saotra ireo namana mpanao gazety sy ireo teknisianina niara-ny salahy nandro namasaka nahafahana nampita ny vaovao tamin'izao atoandro izao isaorana manokana ihany koa ny Bemiray Shop eny Mabibo City izay nampiakanjo ny tenanay nandritra ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ity androany ity ny tenako mametraka ny veloma mandrapitafa ho manaraka indray veloma tompoko. Thank you.